Miarahaba anao any an-tokantrano any manaraka ny météo-ntsika amin'izao andro alahady izao. Ny sary azontsika amin'ny zanabolana androany. Mbola nitoetra hatrany aloha izany ny ala izay, indrindra taty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy. Maina kosa raha ny taty amin'ny ilany andrefana amin'ny ankapobeny. Mbola hitohy izay ho an'ny rahampitso fa hihalefaka tsikelikely ny talata sy ny alarobia izany. Ny ilany atsimon'ny Nosy ihany koa dia manomboka tombanana tsy ho marin-toerana tsikelikely izany ny atmosfera amin'iny tapany atsimo iny manomboka ny rahampitso hariva any. Vokatr'izay dia miandry rotsak'orana tandrifin-drahona izay mety ho arahin-kotroka izany ny tapany atsimon'ny Nosy manomboka ho an'ny rahampitso hariva. Ny maripana ao anatin'izay dia tombanana hiakatra tsikelikely ny maripana manomboka ny talata raha ny aty amin'ny ampovoantany sy ny ilany atsinanan'ny Nosy aty izany. Ny any an-dranomasina, iangaviana ny mpiandriaka aloha izany mba hitandrina na tsy hiandriaka manoloana ny alin-drano avy any atsimo atsinanana aty amin'ny tendrony avaratry ny Nosy aty sy ny alin-drano avy atsimo andrefana aty amin'ny ilany atsimo andrefan'ny Nosy aty izany. Toy izao ary ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina. Hisy ny orana miatoato malefaka izany aty amin'ny ilany atsinanana Sava, Analanjirofo sy aty atsinanana mahazo ihany koa ny any amin'ny tapany avaratry ny faritry ny Vatovavy Fitovinany any izany. Misy ihany koa ny herik'andro raha ny aty amin'ny faritry ny Alaotra Mangoro aty, mandrahona ny andro amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanany tany izay mety ho arahina herika ihany koa indraindray ho an'ny faritra sasany. Ny ahitantsika rahona ihany koa raha ny aty amin'ny faritry ny Melaky sy aty atsimo andrefana aty izany. Hisy orana tandrifin-drahona ny any amin'ny Nosy Be any sy ireo distrika manodidididina azy izany, Ambanja sy any Ambilobe any izany ho an'ny rahampitso vao maraina. Maina ny andro amin'ny ankapobeny faritra sisa. Ny ampitso tolakandro dia hisy hatrany ny orana tandrifin-drahona raha ny aty amin'ny manodidididina ny Nosy Be sy ireo distrika manodidina azy. Mandrahona ny andro izay mety ho arahina orana malefaka hatrany raha ny aty amin'ny faritry ny Sava, Analanjirofo, Atsinanana ary Vatovavy Fitovinany. Manomboka azo orana tandrifin-drahona kosa izay mety ho arahina kotroka indraindray ny aty amin'ny morontsiraky ny Menabe sy aty amin'ny tapany avaratry ny morontsiraka atsimo andrefana aty izany. Amin'ny ankapobeny mbola maina ny andro ho an'ny faritra sisa. Ny mari-pahanantsika ho an'ny rahampitso dia mbola somary tsy ahitana fiakarana firy, tsy izay niova firy raha mitaha amin'ny androany izany raha ny aty amin'ny ampovoantany sy ny ilany atsinanan'ny Nosy aty. I Antsirabe no anisan'ny manary indrindra, tafidina hatrany amin'ny 12 degre ny maripana ambany indrindra ho an'iny faritry ny Vakinankaratra iny. Ny mafana indrindra kosa indray raha ny aty amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy hatrany. Toy izay indray ny météo-ntsika tamin'ity andro androany ity. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.